vaky ny fiarovam-pirenena. Fandarana manokana ho an'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Vaky ny fiarovam-pirenena. Dia faly tafahoana amintsika indray androany amin'ny fandarana Vaky ny fiarovam-pirenena ity, ary asaina hatrany isika hiaino hatramin'ny farany. Nitantaran'ny tafika anabakaboka indray no resantsika anio. Koa miaraba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Vaky ny fiarovam-pirenena. Araka ny efa nambarantsika teo aloha dia ny tafika anabakabaka no resantsika androany. Tantaran'ny tafika anabakabaka teny ampiandohana hatramin'izao rafitra vaovao napetraka izao, ka ny ministry ny fiarovam-pirenena ny general Rakotovina Richard sy ny lehiben'ny tompamarina anabakabaka ny kolonel Andriamampita Nainarinjato no vahintsika anio. Raha tsy ivina ny tantara dia ny 27 avrily 2020 no ny foroana ny tafika anabakabaka dia Premiera Escama no anarany tamin'izany, ka teny vato no nisy azy. Ny taona 2017 dia nisy ny atao hoe état major force aéronavale izay nitambara ny tafika anabakabaka sy tafika andranomasina. Tao anatin'io ny bany base aéronavale di vato sy ny batak base aérien tactique arrivement. Ny taona 30 dia niova ny état major force aéronavale nizara oroa, zany hoe nisarika ny tafika anabakabaka sy ny tafika andranomasina, ka lasa kofoa commandement de force aérienne ny tafika anabakabaka. Nanomboka teo dia nitokana ny tafika anabakabaka taty aoriana. Rehefa nisy ny fanitsiana ara-drafitra teo anivon'ny tafika dia nikofoa nivadika état major de l'armée de l'air eo Ambodaly no misy azy, ary eo ambany fiahiny ny état major des armées na EMA. Ao anatin'ny fanitsian-drafitra izao ihany dia natambatra oray ny bany ivato sy ny bataky rivomamo, ka lasa tompamarina anabakabaka 1700 na base aérienne 213 eny rivomamo no misy azy, zany hoe tsisy tsony ny bany na base aéronavale divato sy ny bataky base aérienne tactique eny rivomamo, ka izao niova base aérienne 213 izao. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy ary nandray fibekona ny lehiben'ny base 213 nametraka azy teny ny ministry ny fiarovam-pirenena ny general Rakotovina Richard, ary mitantara ny tafika anabakabaka teny ampiandohana hatramin'izao fanitsian-drafitra izao. Tonga amin'ny fotoana izay voafaritrantsika eo amin'ny fanatsarana sy fampetrahana ny rafitra vaovao nivo ny tafika anabakabaka malagasy. Fantatsika tsara fa tanatin'ny fotoana lava tokoa dia saika averenjavo zany atao hoe tafika anabakabaka zany. Raha tamin'ny taona 20 mahery dia nanana ny maizy azy ny tafika anabakabaka satria feno ny angidim-by. Nisy ireo fiaramanidina mpiady MiG-21 sy MiG-17 nanana an'ireo helikoptera samihafa tsika, dia nampalahelo fa voany atao hoe fenomène d'attrition ozy ny vazaha, zany hoe tsy miady fa potika ny fitaovana, simba ny hery foto-drafitrasa, zany atao hoe attrition. Dikan'izany dia misy zavatra tsy de nety teo amin'ny fomba ny tantanana na hoe ny management ny fitafika anabakabaka tanatina fotoana maro, ary zany no isaorantsika ny filoham-pirenena ankehitriny izay lehibe faratapin'ny foloanda izay namelona indray ny tafika anabakabaka tamin'ny alalan'ny fampitaovana izay nataontsika nanomboka tamin'ny taona 1970 sy koa fanatsarana ny firafitry ny tafika anabakabaka teo amin'ny fametrahana ny état major de l'armée de l'air zany a, fametrahana ny rafitra samihafa, ary indrindraindrindra dia fametrahana ny atao hoe base 213 eto arivonymamo. Tsy hoe fitiavana fotsiny ny ametraka an'izany rehetrarehetra zany, fa zany atao dia be dia be ny mbola tsy ampy eo amin'ny fiarovana ny firenentsika, satria tsy manana an'ireo fitaovana ireo tsika tamin'ny taona lalavidavitra zay, dia sahiranytsika eo amin'ny fanatanterahana ny adidy eo amin'ny fitandronana fandriam-pahalemana ady amin'ny olon-dratsy, ary ihany koa fanampiana ny vahoaka
Zany rehetra izany dia apetraka amin'ny lehibe ny etat-major ny roa tafika sy ny lehibe ny etat-major ny tafika anapakapaka. Mametrahantsika ny contrat opérationnel vaovao ho an'ny tafika anapakapaka. Ametrahantsika ny doctrine d'emploi vaovao ho an'ny tafika anapakapaka. Ary indrindrandrindra ametrahantsika ny contrat capacitaire vaovao ho an'ny tafika anapakapaka satria ireo fiaramanidina sy ireo fitaovana ampiasaintsika sy ny angidiby dia lafo dia lafo tokoa. Ary mampiavaka ny tafika anapakapaka dia zany teknôlôjia mipetraka eo anivony andraikitra reo zany a eo amin'ny fikojakojana andreny fitaovana samihafa reny. Zany natao dia mampitombo ny ambainday'ny foloalinda amin'ny akapobeny ary mampitombo ny ambainday'ny tafika anapakapaka manokana satria tokoa dia fantatsika fa anatin'izao fanitsiana ny rafitry ny foloalinda zao a dia misy tanjona tadiavintsika. Dia tsiny zany fa manakaiky ny vahoaka aloha voalohany indrindra ary manana fitaovana iarovantsika ny fiarovan'ny fiandrianam-pirenentsika ary ametrahantsika ny fandriam-pahalemana maharitra araka ny velorano ny filoham-pirenena sady lehibe faratapy ny foloalinda. Ka noho izany dia manasy anareo hijery hatrany ny ho avy eo amin'ny fanatsarana an'izany tafika anapakapaka zany a fisinty base 213 ity satria dia tsy misy tsony zany atao hoe base aéronavale di Vato, tsy misy tsony atao hoe base aérienne tactique fa dia ty base 213 ity zany a no base vaovao a ananan'ny foloalinda malagasy ananan'ny tafika anapakapaka ary zany base 213 zany dia natao oriariany vahoaka malagasy manontolo. Manana andraikitra lehibe eo anivon'ny tafika ny tafika anapakapaka ary mety tsara ny nananganina ny tompamahagana anapakapaka 13700 satria mifandraika amin'ny ambina ankehitriny ary mifanaraka amin'ny tarigetra hoe foloalinda manakaiky ny vahoaka. Manazava ny lehibe ny tompamahagana anapakapaka 13700 enarivomamo ny kolonel randy mampita naina arinjato anatelefanytsindrafitra vaovao tsy misy tsony zany le bania sy mibataky fa lasa nakambana anakiray reo dia natao hoe base aérienne 213 arivomamo. Ao anatin'ny base aérienne 213 indray a dia ahitana ny escadron hélicoptère eny Ivato zay bania taloha dia fitaovana ao anatin'izay moa zany dia ny hélicoptère anakiroa reo ny andraiketan'ireo ao a dia ny any arivomamo ny escadron transport zay ahitanan'ireo sesina anakidimindreo ny baiko an'izay a ny commandant ny base aérienne 213 dia ao anatin'ilay fanitsindavitra ihany koa dia misy a ny détachement aérien any iosy a any amin'ny tapany atsimo dia ny tapany avaratra indray a ao antsoi détachement aérien anakiray koa eo an-dalana ametrahana an'ireo détachement anakiroa reo zay. Ny zavatra hita hoe Vato ihany koa dia misy ny escale aérienne zany. Dia ny mission anay moa zany a ao anatin'izay rehetrarehetra zay amin'ny matafika anabakabaka dia fiarovana ny abakabaka Madagasikara amin'ny fampiasana an'ireo fitaovana anana nay sy ny olombelona sy ny teknisianna rehetrarehetra anananay dia ny fanaraha-maso ny ho abakabako ihany koa moa zany dia fa telo ny fanampiana ny vondro tafika samihafa dia ny tafika tanety a sy ny tafika an-dranomasina amin'ny fanatanterahanaireo asa ireo ihany koa. Raha misy ny lanin'ireo vondro tafika anakiroa ireo zany fanatanterahan'ny asa ohatra amin'ny fanenjehana dahalo zany a fanaraha-maso ny sisin-dranomasina dia miara-miasa amin'ireo vondro tafika anakiroa ireo zay. Ny asa miandranay ihany koa dia fanampiana ny androm-panjakana any afaingana ny hiraka ampanaovana azy ireo dia manaraka fanangonana loharanom-baovao mainga anazy koa zany ny fampiasana ny fitaovana fiaramanidinyreo dia ny vonjovoina ohatra ny hoe ny loza ara-boajanahary ihany koa ny rivodoza ny valala dia ny resaka fahasalamana fanaovana évacuation sanitaire tamin'ny kere ireny tamin'ny andron'ny covida dia arak'la filamatra moa hoe tafika manakaiky vahoaka tafika anabakabaka. Dia ny andraikitra anakiray tena lehibe mihitsy angamba zany a dia ny fikojakojana ireo fitaovana zay anananay ireo a amin'ny alalan'ireo a mécanicien sy ny pilote retraretra reo koa zany ao anatiny dia fikojakojana an'ireo fitaovana ananan'ireo mba ho disponible foana araky ny ilana azy. Tena mety zany ny fametrana zao fanakambanana ireo herin'ireo zany anareo zany tafika anapakapaka zany zao tena mety satria mba hahafahana manao intervention aingana zany a raha misy la détachement any amin'ny avaratra sy le any amin'ny tapany atsimo dia efa misy fiaramanidina ho apetraka any amin'ireo a aingana le intervention zany raha misy ilana an'izay. Mbola ao anatin'la tafika base aérienne 213 dollar
na le escadron transport na le escadron helicopter de miampy an'io dia tasomana koa ny fandatovana fiofanana zany tato mitafiana vakavaka dia ny betabe na tany Inde misy tany Maroc misy tany France ere lafaly voatolo zao zany misy mara mila tafiana vakavaka miofana foana tamin'ireo fa frantsay zany no azona zany betsaka na ho an'ny sous-officier na ho an'ireo mpanamory lasa officier dia tamin'ny fahaizana sovietika taloha koa zany tena betsaka fa lasa sotro ronono ny tena betabeta izay ihany koa no mamarina ny fiarahantsika androany amin'ny elonanio indray velomato ako ny fiarovam-pirenena fandarana manokana ho an'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ako ny fiarovam-pirenena